Salama daholo tsika rehetra, miala tsiny amin'ny taratara, arahaba amin'izao andro alakamisy amin'ny volana marsa manakaiky ny fotoanan'ny 29 martsa Izay daty manana tantara eo amin'ny tantaran'i Madagasikara. Faly miarahaba anao ranabavy. Androany tsika hiresaka ny zavatra miseho an, hoe ahoana moa zany amin'ny ankapobeny ary ahoana no tena fandehany, satria maromaro izay réaction androany izay ary Tototra ihany tsika mianakavy ary ny ny tena marina dia maika, dodoria, rarakompana ny fanontaniana Monsieur Rakotomalala aiza ho aiza izy ity, ahoana Hiainga any Toliara ve izy ity sa hitazona fotsiny Majunga, hitazona fotsiny Diego, hitazona fotsiny Fianarantsoa, hitazona fotsiny Tamatave, hitazona fotsiny Antananarivo? Maro ny fanontaniana miseho tahaka an'izany. Fa ny teny iraisan'ireo fanontaniana ireo dia hoe ela loatra. Ary misy ara moa dia tena mahasahy miteny tsara ho henon'i Rigain Ravalomanana ihany izany, tsara ho henon'ny hafa ihany koa, nefa dia tena atokisana ve ireto mpanohitra ireto e? Tena atokisana ve ry zalahy ireto e? Fa ohatran'ny migadra migadra ihany an. Fa dralahy ohatran'ny maka tsy taitra ao anatin'le fandehan'le raharaha. Mety tonga le izy de aty amiko mety efa zany zavatra zany an. Mety tsy fantatrareo na mety adinonareo. Fa ny tenako anie, ary eny fa na ny vadiko ara izay tsy mandray anjara mihitsy ao anatin'ny politika, amin'ny zavatra, ny ahy moa zany ataoko hoe fanaovan-gazety ity satria tsy hoe matihanina aho, fa manana carte presse aho. Maha mpanao gazety ahy ary efa nilaza aho matetika hoe tsy karazan'ny mpanao politika hoe juge et partie. Ka ny ka raha vao miresaka ianao dia tonga dia efa fantatry ny olona hoe de toute manière ny tanjon'le olona ity haka place, haka fitondrana, dia avy eo izy tahaka an'io olona io ihany. Vao omalimaly aho niteny hoe bon anniversaire anao Madame Lalatiana Rakotondrazafy. Fa ny zavatra nitolomantsika tamin'ny 20 mars 2003 izay anniversaire-ny, nidinantsika teny an-dalambe, nampidinantsika an-dalambe teny teny Analakely, teny amin'ny 13 mai ny vahoaka. Natratratra any amin'ny 6000 personnes tany ny vahoaka teo an. Ianareo izay miteny manko hoe sakaletaka izay, ny tenako izany, nanao an'izany izay. Dia mbola izany ihany no tolomana amin'izao fotoana izao ary ny tena grave, tena vao mainka grave noho ny tamin'ny 2003 ny zavatra miseho amin'izao fotoana izao. Miverina indray ilay hoe samborina any an-tranony, any amin'ny toerana izay mbola izay any amin'ny toerana izay misy azy any le olona, de entina amin'ny toerana tsy fantatra hoe aiza na aiza, tsy fantatry ny fianakaviany. Tsy fantatra ny antony hoe, ny fantatra aloha de gendarme na hoe ny autorité militaire no nisambotra azy tao, dia lasa Andriamatoa Fanapera zany. Mbola atokisana. Sa tsy atokisana? Any zany ny fanontaniana. Ary rehefa mijery tokoa ianao, rehefa amin'ny andro mangatsiatsiaka dia mivoaka le fitenenana hoe tsy hanaiky tsony tsika. Zao tsika. Za zao, za zao, za zao. Rehefa tonga tokoa ny fotoana mamaivay, tsisy hita izy mianakavy. Ao no miteny hoe alao amin'ny aniny tsika mihaona. Noho izao, noho izao, noho izao. Lasa malasa saina. Tenin'ny vahoaka izany an, aleo ampitaina ary ho tokony ho fantatrareo tompon'andraikitra politika mihitsy. Io manko hoe rehefa tsy mety ny ataon'ny mpitondra dia maika be Ingahy Fleury Rakotomalala milaza ny tsy mety. Izay mihitsy no tsy mety ary tsy ataony ity fandaharana ity satria hita koa fa misy tsy mety ny ataon'ny mpanohatra. Tsy manao ny asany ny mpanohatra fa tsy fantatra ny antony hoe marina ve sy mitombina ny eritreritra sy ny ahiahin'ny vahoaka hoe sao dia mba ampiresahanareo mianakavy fotsiny ara le vahoaka, dia ny sasany mody ataonareo hoe izy ny lohan'ny fanoherana na hoe lohan'izao, nefa le vahoaka ry ambanivohitra ry mamay ary miady cellule. Tokony jerena ampitiavana ny ampitako an'izany satria zay mihitsy le sentiment an'le vahoaka ao anatin'izany. Nefa na izany na tsy izany de zao. Afakomaly ihany koa no niteny hoe ity zavatra ity ne je ne vais pas dire hoe anodin na tsy de matetika fahita e. Rehefa le monde a horreur du vide hoy ny fitenenana. Ary efa tamin'ny fakomaly aho no niteny, tamin'ny lahady plutôt e, no niteny aho hoe ny zavatra inoako dia ny vahoaka no handray ny andraikiny sy ny adidiny ary tsy hiandry ny mpanao politika. Ary amin'izay fotoana izay no tena zava-doza satria tsisy mpanao politika afaky ny hoe ahateny an'le vahoaka hoe stop na mijanona nareo, fa zay olona atokisany no mijoro eo, olona atokisany hijoro eo a, no afaka mibaiko an'le vahoaka hoe aty ny lalantsika, zao no ataontsika mianakavy. Jeu dangereux io zavatra ataonareo io an. Tena nandinika ako manao fanadihadiana amina raharaha politika tamina firenena hafa. Ohatra hoe mandinika takany hoe Colombie, ahoana no nahatonga an'ireny guerilla FARC sy ny karazany ireny an. Mandinika ako amin'ny resaka Takany ohatra hoe Venezuela amina resaka fifidianana maquillé. Mandinika amizany, mandinika maromaro an, tany Mexico, tany Mexique ohatran'izany fa tsy Mexico. Hoe mifampiresaka, mifampizara gâteau ny opposition sy ny mpitondra. Tena aleo hazava le resaka an. Satria manahy hoa raha misy olona maromaro ny olona niantso androany an. Raha ataoko hoe sans compter ny messenger zany. Raha atao hoe any amin'ny cinquantaine any vitsy. Fa ny itovizan'izy ireo de hoe maika sy ny hoe atokisana ve ty opposition ty. Manahy zay Monsieur Fleury fa ohatran'ny mifampiresaka fotsiny le Andry Rajoelina sy Ravalomanana. Tena ny Andry Ravalomanana mihitsy zay tamin'iny le resaka tojo iny. Na i Tojo le nantsoina hoe liona na le Ravalomanana tsy hita fa ohatran'ny navela mipasohana teny fotsiny le revy. Zay zany le izy. Ty ndray misy revy anakiray mendy. De tena mialatsiny a raha lasy iteny fa apitako aminao le izy, fa mialatsiny a. Efa maninona no amy le 6 sa le 2 izy teo no vo iona amy vahoaka ny Toliara? Manontany ny olona zany be deabe hoe mba antanio bainina ahoana fandehany. Za moa tsy na ialako tsiny rahalahy, tsy manam-potoana hoe alohan'ny akarako teto am'ity émission ty hiantso anao hoe inona ny antony. Fa raha samy mandinika zany, ny fitenin'ny malagasy ny hoe velezo ny vy de ny mafana, na ne serait-ce que pour aller recourir fotsiny amy resaka hoe fampaherezana amy fianakaviana sy ny olona. Le fait de mahita anao ny vahoaka de fa ohatran'izay. Averiko aminareo foana e, nareo tanora vo manomboka manao politiky za zany, tena teneniko anareo, nareo mbola tsy nanao an'izany politiky zany a. Izahay efa teo tokotanin'Ambotsorohatra no ny lalao. Averiko zay, nareo mbola tsy nahay an'izany politiky zany, zay efa teo tokotanin'Ambotsorohatra no milalao, ary ny miaramila sy ny zandary teo tam'izany tsy afaka manakana anay miditra eo, fa teo zay no ny lalao, mbola tsy nisy ny Iavoloha. Ary efa nanomboka nisy ny Iavoloha dia ny filoham-pirenena mihitsy no mifampiresaka tam'izany. Zany hoe mbola tsy hainareo zany politiky zany de efa nafantatray zany. Zao no teneniko anareo, ary tena atoroko mihitsy ampanetretena ny tenenako an'ity: ce rendez-vous, la ray zay nefa nyteneniko an'ity teny ty a, ce rendez-vous avec le peuple, pour chacun des politiciens, il ne se présente qu'une seule fois de votre vie politique, de votre parcours politique. Vous rateriez ce rendez-vous, vous n'aurez plus aucune chance pour accéder à l'étage supérieur. Sinon, atteindre l'objectif suprême. Tena teneko zay a, tena za zany tena ampanetretena amy teny am'izao fotoana zao hoe si teny un rendez-vous avec le peuple, il doit commencer par le rendez-vous avec le peuple tuléarien de Tuléar, les gens qui habitent à Tuléar. C'est son fief, il doit le confirmer hoe tena fief marina avy eo. Ity fandaharana ty tsy natao hoe kritikena amin'ny Siteny a, fanolorana hevitra ho an'izay tsy mahay aloha, fanolorana hevitra hoe: o rahalahy, tu as rendez-vous avec ton peuple, tu rates ce rendez-vous, tu rateras ta vie politique. Efa nisy le chance tam ary tena manana chance vraiment exceptionnel zandry Siteny e, manana chance exceptionnel lery, mba tsy tenenako hoe izy teo ny chemise blanche tamin'ny hetsika fotsy iny, efa tena alan'ny olona ary tena tsy tian'ny olona izy tamin'iny. Zao rattrapeny tonga ty ny Base Toliara, mitody tonga de automatique be ny mason'le vahoaka nitodika tany amy Siteny. Tsy mba hoe Rakoto vao akory a, fa tonga de nitodika tany amy Siteny raha ndrena soloneko maso ny vahoaka. Ce rendez-vous là, on n'a pas le droit de le rater. Mety teny ianao hoe ahaha am'izao am'le 6 nefa nomeko rendez-vous vahoaka e. Non, tsy ianao no manome rendez-vous amy vahoaka, fa ny vahoaka manome rendez-vous aminao. À tel moment, ce peuple-là a besoin de vous, a besoin de toi, et là tu dois te présenter, tu dois être là, présent, répondre à leur requête, répondre à leur soif, répondre à leurs aspirations. Autrement, tu seras député à vie peut-être, sénateur, pas plus. Zao zao miteny aminao, afaka ateneniko anao an'izany. À l'époque où ny asan'Andriamanitra ato était au top, au sommet de sa notoriété ou sa popularité. Nilatsaka maire Antananarivo izy. Ary lany izy an. Fa saingy zao, nisy priorité tam'izany ny rendez-vous tamin'ny vahoaka, rendez-vous any vahoaka, de niona tamin'ny Ravalomanana. Ravalomanana ny vahoaka, ny tediavin'ny vahoaka, mafanafana kokoa tao anatin'ny fon'ny olona no niasa. Mety hitenareo misy contradiction zany teneko zany a. Antanio ny asina fa tamin'izy ny fidina tamy contre tamy Marc Ravalomanana tao Antananarivo maire, lany ny asina. Fa saingy zao, tsy azo natao mihitsy ny nampatonga ny asina ho lany mba tsy akaran'ny Pierrot ny pouvoir, dia namboariny, paix à son âme, ny fitondrana Ratsiraka Didier ny valim-pifidianana tamin'ny androny Marc Ravalomanana sy ny asan'Andriamanjato fasafasy tao Antananarivo. Zany hoe le rendez-vous de ny asina a été raté avec le peuple. De aizy ny asan'Andriamanjato am'izao? Aizy izy zao? Aizy izy zao? Ny fanjakana malagasy de tsy afaka miembotra amin'io resaka Base Toliara io, satria efa nisy misaosy ny enga tany hoany, fa nisy saosy ny enga tany hoany. Tsy fantatro, tsy anjarako miteny an'izany eto, satria tsy izay ny objectif an'ity fandaharany ity androany. Tsy afaka miembotra izy, fa ny zavatra afahany miembotra rery, miembotra amin'io zavatra io, de tsisy afa-tsy ny ino izy teo, ny etsy bahoaka amin'ny alalan'reto olona voafidy. Ary rehefa tsy mandray andraikitra ny olom-boafidy, dia andray ny andraikiny ny vahoaka, satria efa miantra manaina le izy. C'est là où j'ai dit hoe or zalahy, o lery, o rahalahy, or zandry, tu as rendez-vous avec ton peuple. Marina fa diso le tenin'le raha namana avy any Canada miteny hoe manapery iny, fa il n'a pas tellement tort hein. Rehefa misy, hitako mihitsy, rehefa misy problème aty Frantsa aty amina circonscription anankiray, tonga de ny tonga voalohany eo rapide be ny député, tonga de ny tonga vo, c'est même pas le préfet, ny préfet tonga de automatique sy ny karazany. Fa je dis ça comme ça hoe ny député, satria ny député miainga avy aty a, j'allais dire hoe avy aty Antananarivo, mais avy aty a Paris. De ohatra izy andeha ho any amin'ny faritra ny Gironde, na ohatra hoe Côte du Rhône, na ino ty teo, Rhône-Alpes sy ny karazany reny, rapide mihitsy. Ils oublient tout, tonga de lasa izy présente sur ou dans leur circonscription, satria izy ny voafidim-bahoaka. Akoatran'izay, nytendrena ny préfet, nytendrena ny commandant de groupement, nytendrena tsy mireprésente ny aspiration an'le vahoaka mihitsy. Ka raha ohatra zany misy zavatra tena hoe tsy voatana ao a Tuleary, zavatra mitranga, de anisan'ny tompona andraikitra koa ny olom-boafidy, anisan'ny tompona andraikitra mpitondro, satria efa miteny le vahoaka hoe marary aminay io e, tsy mety aminay io e. Oy, 30 mars zany ary efa ely e, de efa tonga de jet privé, de efa tonga teo am'le toerana. Maly alina ihany de efa tokony tonga, de efa tany Toliara hoe ahoana kosa zany ny endrehana le convoi nitondrany colonel Fanapera hoe mba tsy mety kosa zao e, miaraka amin'ny avocat. Hoe eto aloha, raha janona aloha ny tomobily, janona aloha fitsarana an-dalambe. Aseo iny mandat d'arrêt, inona no ao anatiny. Droit ny avocat mangataka an'izany. Tiany ao anatiny. Fa tsy hoe tsy mety le hoe ah, efa lasa any ny avocat. Non, ianao mihitsy no tokony makany manatona mitady hoe aiza le olonay. Makany amin'ny ministeran'ny Intérieur. Makany amin'ny ministera, makany amin'ny foloalindahy. Makany amin'ny gendarme. Ianao mihitsy na tsy maninona ara ny miaraka amin'ny mpanao gazety hoe iny sy teny mitady hoe aiza. Dia averiko ihany, tompoko, tsy critique ty zavatra ty fa toro lalana. Aiza misy an'le olobe anay, ray aman-dreninay, fa tsy anaiky. Ça a deux sens, mon cher ami. Premier sens, jerenao mivahoaka hoe tena manao le olo ty. Faharoa, politiquement migagné anao ny adalan'le fanjakana any. Fa zao ianao mpe tsy fantatra hoe ahoana na ahoana io, vous êtes en train de perdre votre notoriété, jeune homme. Ah oui, et après, perdre, pour le rattraper, ce sera vraiment dur, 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 dur. Quand on a un rendez-vous avec son peuple, il ne faut jamais le rater, ce rendez-vous-là. Efa niteneko tamina mpanao politika anankiray zay. Maraté an'io rendez-vous io anao a. De zao teneko anao, savilaina anao vao tafarina eo a. Vitsy ny olona ohatran'izany atao hoe pasteur Richard zany. Même dans les pires rendez-vous, il est présent. Dans les pires rendez-vous, hein. Quitte hoe troahan'ny olona ny voatabia, troahan'ny olona ny lafarine, troahan'ny olona ny vato. Ah, Mahitson Richard Andriamanjato. Tonga izy, un vrai tribun. Miresaka amina Antananarivo, tezitra aloha Antananarivo. Ah, oh. Manazava Andriamatoa Mahitson Richard Andriamanjato. Amin'ny fahaizany azy. Anatin'ny 5 minitra fotsiny de efa manaraka ny heviny le vahoaka. Tsisy tsony anie zany amizao. Mampagaga ary le tanora amizao de milaza mahay politika mihitsy. Ny fahaizanareo amizao fotoana zao aloha de hitako raha ny tena marina de zao. Tsisy hiteny ny teneniko. Fa ny sasany ny fanaovana mercenaire. Ny sasany aminareo député reo ne fantatro hoe avaiza. Fantatro hoe iza no bailleur anareo, iza no olona itokisanareo, iza ny olona ivavahanareo. Fantatro anie. Fa zany hoe tsy fitenenana an'izany zao. Mody ary amin'ny opposition ary nareo no mialokaloka azahoana vato. Nefa tena marina nareo manana mission. Izy amy mampanao mission anareo, samy mahalala le olona. Ka mitombona ve le eritreritry le vahoaka toatrany to migadra ihany, monsieur Fleury, fa ny zavatra mitsangana e de zao e, rehefa raikitra tokoa ny tokoa tsy hitary le rony. De nefa ohatrany to mifanoja amizany le revy. Na izany na zany a, efa lasa ny appel hoe solidarité amin'ny colonel Fanapera zany a, hoe mba hovay ny photo de profil atsika zany a, iny lefa le nalefako iny hoe "Je suis Fanapera" zany, mba hisian'ny solidarité nationale. Fantatro loatra ny tsika malagasy zany tsy mbo tsy olona tsy manana ahoana re zany hoe tsy manana tarigetra hoe iraisana amy daholobe ka mahasoa ho an'ny daholobe fa tsy mahafinaritra ho an'ny daholobe. Isika malagasy raha ohatra hoe resaka mahafinaritra, resaka revy, on va dire directement, de tena voalohany. Tena voalohany ary tena champion mihitsy. Ary mahavita mandany vola mihitsy ary mampitolagaga. Hozy le mpanolotsainako zay. Ianao ne, hozy izy, monsieur Fleury, ataony monsieur aho indraindray, na hoe zoky. Ianao zoky, hozy izy, mety avance loatra ianao par rapport amle tsika malagasy, hozy izy. Satria effectivement misy karazana mouvement zao vao mitsangana aty en vue an'ny présidentielle bientôt. Tsy tenanareo hoe iza aloha na iza le izy, fa ampanetretena zany ao anatin'ny mouvement io ny tena noho ny fifandraisana sy ny fankalalana ao anatin'ny fiarahamonina politika sy ny karazana. Averiko any fa gasy a no milalao politika frantsay ary accepté fa tsy toléré. Ray Masovaly de efa tonga any amin'ny au bout de ngamba zay 2 mois ngamba zay ny créé io parti io, de efa mahatratra mihoatra any amy 300 000 euros ny vola anatin'ny kesin'le mouvement. De à l'aise mihitsy zany le futur candidat, efa manomboka manaparitaka sy mametrapetraka. Araky ny lazaiko anareo foana hoe ny tena combat de zao, ce n'est même pas pendant la pré-campagne, c'est avant la pré-campagne, parce que là il n'y a point de limite en matière de dépenses, il n'y a point de limite hoe ahoana no anaovanao ny image anao sy ny karazany sy ny karazany. De anytsika zany am'izao fotoana zao any amin'iny par rapport amizay, fa ny zavatra taritiko zany de zao hoe ray Masovaly o zany raha tonga de tafiditra ohatry zao, de ozy izy le zandry matsana, monsieur Fleury zoky, mampalahelo any hoe anao tena isan'andro anao miteny foana hoe ary tokony ho tsapanareo fa ny antony fisintony fandaharany tony de noho voalohany indrindra ny fanampiana avy any aminareo. Tsy mienatra mihitsy, tsy mahamenatra ny hoe soutenez votre émission, tsy mahamenatra zany. Ary fanao zany aty amin'ny YouTube sy ny karazany reny, betsaka manao an'izany. Misy ao anatina campagne nakay kely ray Masovaly eo, tonga de mahita hatrany amy 22 000 euros sy ny karazany. Fa ny malagasy, on est loin de tout ça, loin, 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 satria tsy manana le sens de valeur tsika. Ary le hoe tsy économie d'échelle, fa on va dire hoe tsy tena hoe esprit de grandeur, fa tsika zany rehefa manao de hoe mamenatra raha 50 euros menazy na 10 euros, de eo am'izay mamenatra zay foana zany le blocage-n'le gasy. Nefany tsy fantatry le malagasy hoe raha manentana olona maromaro a 1 euro zay mihitsy ny teny le zandry, 1 euro fotsiny ny ary zoky, de fa jerena misy 8000 manaraka anao ao, 10 000 ohatran'izany. De nasehoko anazy ny followers-ko réel efa mahatratra 1 million mahery. Oe ohatsy izy taitra be zay, 1 800 000 afa zany le am'le 48 000 am'le ino izy teo am'le anina ao. Ny tiako atongavana de zao, marina fa tsy miexiste ny fandaharan-tony raha tsisy ny soutien anareo. De mazava azy, rehefa tsisy ny soutien anareo dia sovaly maty bilina. Kanefa ny noho n'le appel an'le tanindrazana zany de maniriny tsara koa anao, maniriny zavatra mety, de miteny direct ohatran'izay ianao zany dia matetika tsy zakan'ny olona. Mialatsiny zalafa zao, ny antony tsy anekena financement tony avy amina hoe tena mpanao politika tena hoe ratsy za zao miteny anareo. Fa raha ohatra zany hoe. Inona zany Mamy Ravatomanga manapa-kevitra hoe andao rangaha fa tellement anao mimenomenona foana fa de meko 20 000 euros par mois. Non. Tsy afaka miditra am'izany tsika. Tsy afaka miditra am'izany tsika. Satria ny dikan'izay raha vao miditra am'izay ianao, de matin-kena maso ianao. N'inon'inona teneninao tsy maintsy matin-kena maso ianao. Satria zay 20 000 zay ny jiro, ny ino izy teo, ny fividianana dossier e, ny fandehanana amina fiinvitena olona azahoana renseignement, ny lasantsy sy ny karazany, ny avocat. De inona anao tonga de tsy afaka miteny intsony satria lasa dépendant ana amin'olona tokony resahana ao anatin'ny fandaharanao amin'ny zavatra mety sy ny tsy mety ataony. Zany hoe itony fandaharana to zany tsy tokony dépendant amina olona mavesatra tanana na hoe mavesatra tokoro fa tsy miteny hoe bevoka. Zay no mahatonga an'io zay ianareo mpanaraka, nareo adhérent no mahatonga ny tony fandaharana tony misy na tsy misy. De zao maro ny miantso ary misaotra be dia be a. Isika zany tokony zay mahatonga an'le teny teo hoe mahafinaritra sy mahasoa fa lasa tany am'le anina le izy. Raha mahafinaritra ny zavatra atao dia mahalany hatrany amin'ny ndao atao hoe vidina whisky anankiray any amin'ny anatina soirée, tsy haiko, tsy fantatro. Ary mbola ao koa ny fanofana tomobile. Parady zany ny dabo. Enjana ary io tsy ndremantena indroa isan-taona fa arak'izay tratra. De nefa tsy sasatry mimenomenona fa mahantra le firenena. Mpiteny Rajoelina ny firenena. Zao le izy, zao le izy, zao le izy. Inona ny andraikitra raisinao? Tsisy. Variana mimenomenona fotsiny anao ambadika io clavier io sy écran io. Fa rehefa tena atao ny kaotra, inona ny andraikitra raisinao? Tsisy. Oui. Miresaka ny rehetrarehetra hoe tokony atao an'izao, tokony atao an'izao, tokony atao an'izao. Oui. Rehefa misy vahoaka maro ohatran'io, mihena ny dépense tokony atao. Satria le vahoaka miainga amin'ny conviction. Miainga amin'ny zavatra tokony atao. Ary izay indrindra ny ampitaiko aminao anareo mpanao politika. Tsy adala ny olona ka tsy mahita hoe ity olona ity kosa mety ho solution ny firenena io. Ary raha ity olona ity, ndao rangahy ty ny financena. Ary ny financement amin'io tsy voatery hoe tonga eo ianao zay vao mandeha ny financement. Non, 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 non. Na mbola ao anaty combat ary ianao de efa mandeha ny financement. Efa mandeha, efa tonga ao aminao ny vola. Tonga ao aminao ny tolo-kevitra. Tonga ao aminao ny expert. Voantso ianao any amin'ny lalana tsy tokony etsony, tsy tokony nametrahanao tongotra hatramin'izay niainanao. Mihaona amin'ny olona ianao amin'ny fihaonana tokony izay tsy eritreretinao. Fa misy tsy maintsy andrasana aminao ary tsy maintsy ataonao. Manana légitimité populaire ve ianao? Mitady anao ve io vahoaka io hoe enao no izy? Satria ny tompon'ny saosy tsy maintsy resahana zany ary tsy maintsy tenenina amin'ny olona zany. Ny tompon'ny pouvoir manosika anao ho tonga filoham-pirenena. Tsisy anana. Mijery koa izy hoe déterminé ve ty olo ty? Afaka atokisana ve ty olo ty amy fitantanana an'izany atao hoe raharaham-panjakana? Fa jereo tsara anie. Rehefa misy zavatra ohatran'io de matetika le pourriture foana no mipasy. Satria le pourriture déterminé. Déterminé izy. Ny vonona ozy izy, ny vanona tsy vonona, fa ny tsy vanona ny vonona. Any le zavatra ka aza aleo tsy hifanome tsiny raha tonga ny ampitso de iny le vahoaka lasa amorphe amintsika mianakavy. Ho anareo moa zany fa tsy za na ny avenir politikako tsy fantatro. Satria sarotra ho an'ny mpanao gazety ny hoe iny tonga de la reny reconversion nata izy izy teo i Lalatiana ireny zany c'est un peu exceptionnel. Vitanareo moa izy tsy lany iny tany amin'ny toerana misy azy de nomena sénatrice ohatran'io fotsiny à titre honorifique de zay. Ka ity rendez-vous amin'ny vahoaka ity ry mpanao politika namana Ry zoky sy zandry, tsy ny indray mandeha io, iny indray mandeha ihany io mi se presenter amin'ny fiainanao. Fa raha ohatra ianao te ho député à vie dia tsy maninona izany. Tsy le asa vita ifampitsarana akory. Zay. Zay ngambany raha ohatra ka zay no azo lazaina hoe tsy mety le mamitaka vahoaka amin'ny fotoana iandrasany anao.